Ahoana? Nosoratan'i Axiel. Novelomin'i Vantsoa. Ony Anjanirina. Anjariliva. Ary Salohy. Niaraka tamin'i Arliva. Tahina Nantenaina. Ary Le Mec. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro voalohany. Allô? Mitenena mafy moa ianao fa tsy henoko tsara e. Allô? Mbola aty amin'ny supermarché hoa za. Aty amin'ny tranombarotra Robson re e. Mbola hividy zavatra ato aho fa aleo rahariva mihaona ka. Oay! Ioby marina! Ioby! Zay aloha Mahery fa misy namako mifanena amiko a. Bisous mamy be dia mazotoa ianao. Tena ela akia izany ry Ioby a! C'est Nortoina e! Ah! Ela tokoa akia izany. Fa manahoana aloha ndry e? Ah, salama tsara akia fa azafady aloha raha nanapaka ny resak'i ndry amin'ny telefaonina. Tsy olana akia. Hafatra kely fotsiny no raisiko teo. Hum, hafatra kely miafara amin'ny bisous mamy be a! Hay! Ndry koa. Fofombadiko akia niantso ahy teo a. Izany e? Ie, Mahery no anarany. Hay dia efa nanambady tsy ho ela a! Sa amin'izao faran'ny taona izao? Nga ho ela intsony e! Izany e! Raha sitrapon'Andriamanitra dia amin'ity volana desambra ity. Izany ve? Ie. Eh, tanteraka amin-dry akia izany ilay fiteny hoe hanambady amin'ny faran'ny taonako. Atao ahoana akia fa izay ny lahatra. Hijery fasiana vatomamy aho izao fa misy karazany tena tiako ato amin'ity tranombarotra ity akia. Misy karazana bonbonnière tsara tokoa ato fa efa hitako mihitsy. Ary efa petsena ato ndry izany saingy izao vao mifanena amiko. Hita ho aky. Tsy efa ho 5 taona ve kay izay tsy nihaonantsika izay e? Lasa foana ny saiko hoe mba nankaiza ary izay hoa kala Ioby sakaizako fahazaza sady niara-nianatra tamiko. Nianatra tany an-dafy akia fa vao 3 volana angamba izay no nahatongavako. Fa ndry dia efa mitaiza sahady. Sa tsy zanak'i ndry ito vavy kely mahafatifaty trotrondry ito? Ah, zanako ity ka. Vao nanambady aho dia ity izao ny zanako voalohany. 10 volana izy izao. Hay ve e? Dia iza hono no anaran'ity baribary masimasy sosotra kely tahaka an'i maman ity e? Miary akia ny anarany a. Hijery vovo-dronono anazy izao ny anton-diako ato. Ah, sambatra akia ndry fa efa nahazo vavy kely. Hay, mbola ho avy ny an-dry fa aza maika e. Ambany amin'ny tany daholo e! Ambany daholo hoa! Ambany! Haingana! Ndry! Andian-jiolahy misaron-tava marina. Fa iza moa no teny amin'ny lapa mpanenoa io alarme io letia a? Inn sahaza an'lah? Tapaho haingana ny jiro rehetra ato ry Meva ampijanona ny camera! Haingana ianao! Andray! Tena jiolahy tsy misangy akia ireto a! Notifiriny ilay mpiambina. Tandremo lty Ralom fa misy mpiambina mitady an'ohatra io akaikin'lah io a! Aleo tonga dia vitaiko e! Ny maty tahak'izay no tsara aminy. Sur mihitsy akia! Dia akatony avokoa ny varavarana rehetra ry zalahy! Haingana laisany! Fa ny sisa kosa lasa mipetraka ery amin'ny tany anjoron-trano ery daholo! Haingana e! Haingana hoa! Tsy renareo ve izany sa te ho faty nareo rehetra e? Apoakako ity a! Haingana ry kala mitaiza kely ity fa vitaiko eo ny momba anao a! Oka re tompoko fa efa manaraka ny baikonareo nge za e! Dia mipetraha tsara amin'ny tany daholo raha tsy te ho faty ohatr'azy roalahy mpiambin-dreo koa a! Loza akia ry Seny fa sendra jiolahy mpanafika tranombarotra tsika. Tena matahotra mihitsy akia za sady ny zanako mbola kely a! Dia endrey tsara daholo fa tonga dia any Ambondrombe izay manao fihetsika hafahafa eo a! Petraha amin'ny tany ialahy ry radada fa aza miraikiraiky eo a! Ary toa mipipia pataloha sady ialahy zany Vao manomboka letsy ny lanonana arahabaina a! Toetran'i ze jiolahy zany marina a! Tsy olana aminy akory ny mamotsifotsy an'io rangahy efa fotsy volo io. Ka jiolahy ve hanaja olona ry Opy a! Mandatsaka aina aza vitany. Ary zao no izy a! Avoay daholo ny telephone any aminareo any fa angoninay zao dia zao. Haingana fa inona no mampidorororo anareo reto e? Aiza daholo ny telefaoninareo fa n'iza n'iza tsy misy mahazo mampiasa telefaonina. Avoay haingana e! Haingana! Tonga dia angony ao anaty sakaosin'lah daholo ireo telefaonina ireo Rajim a! Spida spida letsy fa mandeha ny fotoana, malaky lah! Amin'ny fomba ahoana akia izao ny ahafahantsika ato amin'ity tranombarotra ity a? Tena tsy ho tafavoaka ato tsika raha tsy vita ny sitrapon'ireo jiolahy ireo ry Sema a! Izany ve? Mbola tsy hay aza raha avelany fotsiny na ho vonointsika rehefa vita ny ataon'izy dimy ireo ko. Sady amin'izay miandahy miambavy mihitsy ry zareo, tsy mitsitsy mihitsy. Lety, ampangino ny ankizinao Rasipa fa tsy mila zazakely mitomany a! Ka tsy mety ange izy fa. Omeo nono izy ry kala fa tsy kenakenain-dry eo fotsiny a! Haingana! Ka tsy afaka mampinono azy aho fa manaraka fitsaboana ko. Dia ataovy izay hampangina azy fa tsy mila tabataba izay e! Mety mafana angamba izy akia fa aleo kopakopako a! Eny akia, sady tsy mahazaka hafanana mihitsy izy ity nefa ny varavarana sy ny varavarankely mihidy daholo. Ah! Izay kosa izy fanangina ka! Ary hay ve ndry ka tsy afaka mampinono azy akory e! Misy fanafody hohaniko akia dia tsy avelan'ny dokotera mampinono aho mandra-paha aloha. Fa tsy salama angaha ndry? Sa inona no mahazo an-dry? He! Mba mangina kely nareo mirahavavy fa tsy ilaina be resaka eo a! Sa mitady inona nareo? Zao ny kozy ka menoa tsara daholo ary e! Mba tsy hitohizan'ny rà latsaka ato dia mipotraha zao dia zao eto anatrehako Monsieur Robson! Iza hoa Monsieur Robson tompon'ity tranombarotra ity? Iza? An? Mipotraha haingana izay Robson aminareo fa maika izay e! Tsy mahafantatra anay manko nareo ka mody gisa daholo a! Za no belanto lehibe anay dimy mianadahy raha tsy fantatrareo. Izy kosa Meva, Ritso, Ralom, dia ry Rajim, dia ry anankiray ry Rajons. Tsy tena anaranay akory izany fa entina hifampiantsoana rehefa manao mission ohatr'izao izay e. Izany tokoa sao diso fiketrika eo izay te hitadidy anay a! Milona be rangaha zany fa manatona eto fotsiny zéro option aminareo a! Sa tsy ao ve izy? Aleo mihitsy ho zavanay sy Rajons ny efitra rehetra sao miafina any izy letsy a! Mandehana ray marina reo e! Fa zao kosa ny kôziko aminareo manatrika eto a! Raha misy atao hoe Robson aminareo dia aoka izy hitsangana mba tsy hasarotra ny raharaha. Tena tsy hitranga mihitsy izany Monsieur Robson tompon'ity tranombarotra ity sa tsy aminareo reto izy e! An? Tena lany aika letsy zahay fa tsy misy olona ankoatr'ireo mihitsy ato a! Zany hoe manatrika antsika eto ihany Robson zany fa tsy mety mitolo-batana? Tena zay mihitsy! Fa ataovy amin'ny fanaovana azy letsy a! Ok ary e! Rehefa tsy hipoitra elah Robson dia hotifiriko tsirairay ny roan'ireto kil reto mandra-pipoitra an'lah. Andriakako ô! Mamahana basy. Tena vonona hitifitra indray ilay lehiben'ny jiolahy a! Matahotra be aho izany ry Oby a! Dia hotifiriny daholo tokoa ve isika? Asa akia fa samy isika mivavaka amin'Andriamanitra e! Maty ato isika maty. Tena loza ity. Izy no fiantso amin'ny ora tahaka izao. Eh! Ianao be resaka io avia aty! Za ve izany tompoko? Ndry mihitsy fa iza indray e? Fa ataonareo inona tompoko? Tsy fantatro anie izany Robson tadiavinareo izany e! Aza be kôzy fotsiny ianao Rasipa fa mankanesa eto afovoan'ny trano eto haingana! Haingana ianao! Tonga dia tifiro letsy izy rehefa tsy handeha! Aa ka! Aza tifirina fa efa manketo afovoan-trano aho ka. Malaky ianao e! Aza tifirina re aho e! Matahotra ny ho faty nga ndry izany ry serie mahafatifaty a! Aza vonoina re aho e! Tsy mahalala an'izany Robson izany ange aho e! Ndry kosa aloha tena manja e! Saingy désolé fa tsy mijery an'izany izay rehefa manao mission ohatr'izao, azonao? Noho izany dia mandolia ndry fa milona be zany e! Mandohalika hoa! Eny tompoko. Aza vonoina re aho tompoko fa tsy nanao n'inon'inona e! Mbola tsy te ho faty aho. Mandolia tsara fotsiny dia aza be kôzy fa mandreraka ry sipa a! Sao dia alefako tsolera any ankoatra any ianao? Dia efa miteny aho izay a! Ary izao no izy ka minoa tsara nareo rehetra. Efa mitohaka eto amin'ity sipa ity izao ny vava-baso ka an'isa telo aho fa raha tsy mipoitra eto Robson dia ny atidohan'ity sipa manja be ity no hiparitaka voalohany. Andriamanitra ô! Andriamanitra ô! Ianao no mpiandry ahy. Tsy hanan-java-mahory aho. Eny na dia mandeha mamaky loha sahaliko ny fahafatesana aza. Isa, roa. Aoka letsy fa nahita fikaingana ah. Fika inona indray ny hitan-dry ry Meva a? Lany fotoana be letsy tsika raha olona tsy mahalala an'i Robson atao sorona eto a! Aleo ny iray amin'iretsy bandy mpiambina ny tranombarotra iretsy no terena hanoro an'i Robson. Iny indray aloha no tsy hitako a! Fa zao e! Hum. Tsara vitan'ny ry sipa manja be fa ndeha vonjeo ny toeran-dry a! Fa elah sekirta bokon'ozatra eo kosa avia misolo azy, avia elah haingana! Fa elah mivandravandra io mihitsy nge zany antsoiko zany e! Avia elah mandohalika! Mandohalika elah avy any haingana! Ary tandremo ny fihetsika fa tonga dia tifirinay Rabevinany eo a! Arahabaina akia ry omby fa afa-doza ndry a! Efa mba vahaona ny fahafatesana mihitsy aho akia navotan'Andriamanitra a! Iza amin'ireo olona mipetraka amin'ny tany ireo ny Robson patron an'lisany a? An'isa telo aho ka rehefa tsy kôzy lahy dia mampamangy eny amin'ny distrikan'i Tsimivokona a! Isa, roa, telo. Tsy kôzy elah zany? Veloma any amin'ny mandrakizay zany letsy ry lery e! O ry Jones a! Eto aty indray ry sekirta manaraka ry. Ohatry ny ho mafy vava tsy hanoro an-dRobson ny fahitako ny endrik'ireo mpiambina sisa ireo ry Belanto a! Aleo fika hafa indray ny atao e! Fika inona indray izany e? Io vehivavy mitaiza io ambanana basy fa tsy maintsy mipoitra eo Robson e! Ah! Eny tokoa. Avia mandohalika eto ndry ry sipa mitaiza kely fa milona be zany ah! Mifona re tompoko fa aza vonoina ahy e! Fonafona inona e? Mbola kely ange ny zanako e! Apetraho haingana iny zaza iny dia avia aty ry kala! Tsy maninona fa aleo re izany hisolo azy tompoko fa mbola mitaiza izy e! Mangina ianao ry chérie manja kely fa izy no ilaiko fa tsy ianao ah! Hein? Tonga dia esory any aminy lesy iny zaza iny dia ento mankaty ampovoan-trano izy ry zalahy. Haingana lisany! Mifona re aho fa aza vonoinareo e! Atsipazo any iny zaza iny rehefa tsy omeny olona Rajim a! Aa, aleo raisiko ny zanany ka! Omeo ahy aky miaro kely ry Sena. Izao tsara kely zanako fa tonga ny ora hisarahanay. Ary avia mandohalika aty amin'izay ianao Rasiba fa aza be satia mankeo a! Haingana ianao! Aza vonoina re ay! Haingana! Aza vonoina fa mbola mila ny zanako e! Akombony ny vava fa tonga dia vitaiko a! Mifona re tompoko. Ary izao no izy ry Robson a! Raha tsy tian'lah ho faty ity sipa mitaiza kely ity dia mipitraha haingana elah mandra-panisako telo. Isa! Roa! Aza tifirina izy fa ty za e! Aza tifirina izy hoa! Hay elah niafina tao andamosin'olona tao tsy tazana mihitsy a! Mahazo mandeha indray ianao rasipa fa mipoitra ihany lery ty a! Efa ty tany ty aho fa alaivo zay alehanareo dia avy alao reto olona reto e! Hipoitra ihany moa tony ka mody adala tao hatramin'izay. Ary satria elah nampiandry ela anay dia zany basy aloha zany iarabako anlah ry letia e! Mbola tsy hampafiry ny azo anlah vody basy teo Robson fa mitsangana lah. Tena mivody mihitsy ny lohako ny velesin'ilay tsy valahary ity tamin'ny vody basy teo. Zao dia zao dia omeo anay ny vola ao amin'ny kesinareo rehetra fa maika izay e! Tsy maninona fa omeko raha vola no tadiavinareo e! Malaky ary e! Aiza no asiako azy ary? Ataovy ato amin'ity sakaosy mainty ity daholo e! Haingana elah Ralom manampy azy a! Aza misy ajanona mihitsy izay vola rehetra ao amin'ny tiroir ao na ariary aza. Foko anareo ny vola rehetra ato fa aza mananareo e. Dia heverin'lah fa paiso na vao mianatra manao asa manko izay ka hionona amin'izay volan'lah fotsiny a! Efa pro letsy ny aty fa tsy vao sambany manao mission a! Fa inona koa no tadiavinareo e? Efa vitanay etude mialoha momba an'lah sy ny tranombarotr'elah e! Azo aloha izay ny vola fa ndao ho atsy amin'ny birao an'lah indray izao. Fa. Fa n'inona tsika? Andao fotsiny e! Efa reo nomeko anareo daholo ange ny vola tato e! Haka ny vaingam-bolamena 9 kilao anatin'ny coffre an'lah lesy tsika izao fa tariho ny lalana! Malaky lah! Tsy misy volamena izany eo fa mety diso information angamba nareo e! Ndao fotsiny hakao amin'ny birao an'lah fa aza mody gisa eo alah sao dia darohako amin'ny vody basy eo indray a! Tonga dia darohy be lanto rehefa mandreraka sady mandany fotoana fotsiny a! Eny lah tsara izany! Andeha lasa tsy andeha a! Aoka fa andeha ahy a! Andeha fa aza vonoina e! Haingana re lahy Rabainina fa mandeha ny fotoana! Ohatray! Raha azoko tsara dia mety fandrobana efa nomanina ela ny an'ireto jiolahy ireto ry Seheno a! Izany koa no fandinihako azy e! Fandrobana efa voaomana mialoha mihitsy ny an-dry zareo. Oay! Fa. Fa naninona tampoka teo akia ny zanak'indry no misefosefo be ohatry ny sempotra izany? Andray akia, tena mihetsika indray ilay aretina mitaiza azy marina. Aretina inona akia no mahazo azy? Mila tsy ho avy miaina ange izy izany e! Ka asthmatique ange akia izy ity e! Andriamanitra ô! Asthmatique hoe zanak'indry? Eny oa! Ary ny tena loza dia adinoko any an-trano ilay fitaovana kely tokony hiainany rehefa mihetsika ohatran'izao ny fahasemporany. Hay manana an'irony nébuliseur kely ho an'ny zaza misy fahasemporana ireny ndry e! Saingy indrisy kay fa tena adinoko any an-trano ilay izy a! Tena loza marina. Ny trano ato koa mihidy daholo. Tsy misy rivotra mihitsy. Anarany mba misy ventilateur ato amin'ity tranombarotra ity nefa mijanona daholo nony tonga ireo jiolahy ireo. Ka notapahan-dry zareo mialoha ny courant mba hampiato ny alarme sy ny caméra rehetra ange e! Jereo nge fa miha-mangana vetivety teo ny tarehan'ilay zaza e! Eny akia, mijaly ny zanako. Sady miha-sempotra be izany. Aleo kopa ihany akia. Aleo kopa kopahana tsara izy aloha ary e. Fa inona ity ataonareo ity e? Hum? Sady mimenomenona no mikofokofoka tsy hay hoe maninona. Ka manana aretina fahasemporana re ny zanako fa mba miangavy anao aho e! Inona akia ny hidirako? Za angaha no nahatonga ny zanaky ndry ho voan'ny fahasemporana? Mba miangavy re aza atao an'izany re tompoko ô! Mba azo alefa ve ny ventilateur ato fa tena tsy misy rivotra mihitsy dia sempotra le zaza. Draidraidraidraidraidraidray. Tsy misy ventilateur mandeha izany eo fa efa notapahanay ny courant ato. Azo? Ka aleo ara ny namanareo no hiaraka amiko vetivety. Haninona? Mba hitondra an'ity zaza ity haka rivotra kely any an-tokotany re a! Ty nga mitapy? Kopakopay fotsiny izy fa tsy misy mivoaka zany eo. Mbola tsy hilaza amiko ny tarehimarika mahasokatra an'ity coffre ity foana izany lahy an! Tohizo ny famonoanao ahy fa tsy hilaza ny tarehimarika mahasokatra an'io aho e! Tena miseho mazan-doha mihitsy ialahy ity an! Kanefa na ahoana na ahoana dia tsy maintsy azonay ny volamena ao anatin'io coffre io androany. Za aloha tsy hilaza fa ataovy izay ataonao e! Ndao ary e! Tsy maninona raha matinao aza aho. Satria vendrana aho milaka hamono an'lah mialohan'ny fisokafan'io coffre io an! Hiditra amin'ny dingana faharoa tsika fa andraso kely eo ary. Olitera Jim a! Avia lahy ty! Afatory tsara amin'ny seza ity rabainina ity dia esory ny kirarony fa ampireventsika amin'ilay io. Fa, fa ataonareo inona ny fatoranareo sady esorinareo ny kiraroko e? Miditra amin'ny degré ambonimbony kokoa tsika rehefa tsy kôzin'ny tarehimarika mahasokatra an'io coffre io elah e! Tsy hilaza, tsy hilaza an'izany aho fa ny volako rehetra efa lasanareo e! Ay! Dia ho hitantsika kely ary izany ko! Mahazo mandeha amizay lah Rajim fa omeo ahy le pince spéciale efa nomanintsika. Fa ataonao inn iny tandramokotra fisadoha iny no. Tsy tandramokotra akory ity fa pince fisadoha azoko analana tsirairay no tongotr'i lahy e! Ka raha tsy tian'i lahy ny hijaly sy hangirifiry dia kôzio amiko ny chiffre mahasokatra an'io coffre io haingana lah! Tsy kôzy zany elah an! Dia miala tsiny fa tsy maintsy esoriko amin'ity pince ity ny tongotr'i lahy. Ay! Marary ay! Ay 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 maty ah! Vono tamin'ny akibe tongotr'i lahy ray zay no afaka fa aza be taraina e! Ka hikôzy amin'izay lasa tsy hikôzy an! Ataovy hoa! Firy ho an-tarehimarika mahasokatra an'io coffre io? Ataovy izay ataonao fa tsy hilaza e! Dia ireto indray ary fa ongotako indray le tongotr'i lahy manaraka. Ay! Marary ay! Zany izy l'ty rehefa mafy vava! Ary ho esoriko amin'ny pince daholo ireto tongotr'i lahy ireto rehefa tsy kôzy ialahy! Ay! Hikôzy ve lahy sa tsy hikôzy e? An? Mbola tsy hikôzy ihany zany lahy! Ay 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 marary ay! Zany ny ainako tianao io, kôzy elah sa tsy kôzy e? Fa ataon'ilay jiolahy inona ary Robson izany no mitaraindraina be akia? Mino aho fa misy zavatra takiany dia ampijaliany mafy Robson. Ah, tena mba biby toetra akia izany raolona a! Inona izany hoe fanahin-jiolahy e? Dia ahoana re nefa raha antsika rehetra voatana ato amin'ity tranombarotra ity e? Ny olana koa dia ny telefaonintsika nangonin-dry zareo fa raha tsy izany dia nantsoiko Mahery. Ilay fofombadin-dry ve? Ie. Fa afaka manao inona moa izany izy raha antsoin-dry? Ary sao dia mba afaka hanavotra antsika akia izy a! Ny zanako ity tsy salama jereo ndriny e! Inspecteur de police anie Mahery e! Hay ve! Tena tsara be izany. Saingy aiza moa izay telefaonina ifandraisako aminy? Tsisy akory. Ka misy telefaonina kely faharoa kely ato anaty poketrako ato raha hiantso an'azy ndry Ruby a! Izany e! Eny oa! Ny telefaoniko iray ihany no nomeko an'ilay jiolahy nanangona ny telefaonintsika teo. Fa ny iray an, mbola ato anaty poketrako ato sady efa nataoko silencieux. Ah! Aleo ampiasaiko izany telefaonin-dry izany ry Seno a! Tsy mety raha hipetra-potsiny amin'izao tsika sady tsy hay izay mbola ataon'ireo jiolahy ireo. Ka amin'ny fomba ahoana anefa moa ny hanomezako an'ilay telefaonina sy antsoin-dry ny fofombadin-dry e? Ilay jiovavy io fa tsy lavitra antsika akory. Ho teneniko ndry rehefa tokony hanome an'ilay telefaonina ka. Te amin'ny fomba ahoana ny antsoin-dry an'i Mahery? Mahita fomba hifandraisana aminy foana aho rehefa azoko ny telefaonina any amin-dry e. Oay ki! Tena mitomany indray ki ny zanako marina a! Fa manina ki ndry ry Miary kely a! Tsia. Ny zanako. Mafana izy fa mihiboka be ato akia. Ahiko hihetsika indray ary rehefa aseporany. Ampangino kely ny zanakao fa mandreraka ry kialaniny ity a! Zaza be konetaka tsy. Fa tsy izany tompoko fa tsy zakany mihitsy ange ilay hafanana amin'ilay fihibohana ato e! Tsy raharahako izany fa ataovy fotsiny izay hampanginana azy e! Aleo rehefa hokopakopako indray izy e! Omeo ahy ange ilay telefaonina fa nihodina tsy mijery antsika intsony ilay mpiambina. Ty ary dia ataovy tsara avina. Efa any amin-dry ihany ary izao ny telefaoniko dia inona ny ataon-dry e? Tsy taitra ndry fa io jiolahy vavy io mihitsy no asaiko manampy ahy e. Amin'ny fomba ahoana ry Oby a? Mody harary kibo aho fa ampio fotsiny. Eny ary ko. Ay, ay, ah, marary aho e. Kay, ah, maty aho e. Ah, ah, marary be ny kiboko. Kay, ah, Eh. maty e mama. Kay. Inona ity mampitaraindraina an-dry eo? An? Marary hono ny kibony dia izay no mampitaraina azy. Marary kibo ahoana koa fa aza be cinéma eo e! Marary be ny kiboko e. Ay, ay, eh, maty aho mama. Ay. Dia inona koa izao moa no namparary ny kibon-dry vetivety teo ka? Hum? Le mipetraka amin'ny tany mangatsiaka angamba no namparary ahy tampoka fa tsy haiko re a. Ay, maty aho, ay! Ah, marary be izany. Ah, mba avelao aho re hitady WC fa tena tsy zakako intsony e. Tsy misy mandeha irery izany fa miaraka isika sao fetsy eo a! Haingana ndry manaraka ahy. Efa hitanao nga ny toeram-pivoahana ato? Hum, efa anananay ry an'ny ity ny plan ity tranombarotra ity a! Ato ny toeram-pivoahan'ny vehivavy fa haingana ndry e! Ataovy haingana izay atao ndry fa tsy miala eto am-baravarambe eto aho. Misaotra betsaka tompoko. Aiza amin'izay ilay telefaonina aty ao? Aleo sms no alefako any amin'i Mahery fa tsy mety raha appel fa sao dia ren'ilay jiovavy eo am-baravarana ao. Andraso hanoratra. Mahery ah! Vonjeo zahay fa misy jiolahy mpandroba ato amin'ny tranombarotra Robson. Mitam-basy daholo ry zareo dia tazoniny ato ny client rehetra. Io by ihany ity fa telefaonina an'olona no nindramiko. Ah, zay fa lasa le sms. Aleo andrasana hoe raha mamaly izy e. Orikala amin'ity ah! Inona ihany ny ataon-dry milenty be lao e? An? Efa hiala aho ka. Mialà amin'izay ndry tao fa aza be vinany ao an! Aleo aloha alefan'i Gaston mba tsy hampanahy azy. Ainga ndry fa tsy misy be ao an! Efa vita re ny nataoko fa hanasa tanana kely aho aloha e. Ataovy aloha ny fisasan-dry tanana fa hisava-ndry za avy eo an! Fa ahoana kay? Ho savaiko kely ny akanjon-dry sao nampiasa telefaonina tao fa tsy maty kilolo e! Loza marina fa hisava ny akanjoko hono izy. Dia nanahoana akia ny fifandraisan-dry an-telefaonina tamin'i Mahery? Angaha tsy saika loza raha tsy mailo ary se heno a! Fa saika loza ahoana e? Heno mivanga ny resaka nataon-dry an-telefaonina. Tsy niantso an-telefaonina aho fa sms no nalefako ka. Hay ve e! Aleo marina mifandray an-tsoratra toy izay miantso mivantana. Tena nahoana? Tsy afaka niandry ny valin'ilay sms akory aho e! Nidodona an'i Meva dia voatery niala tao amin'ny WC. Sady ohatry ny tsy natoky ahy izy dia nisava ny akanjoko. Nisava ny akanjon-dry hoe? Eny hoa! Dia hitany ve ilay telefaonina? Nisava ela tokoa izy ary tsy nahita n'inon'inona tamiko aloha e! Hay! Efa natahotra aho marina. Fa ahoana ary no tsy nahitany an'ilay telefaonina tany amin-dry? Araka ny voalazako teo dia efa mailo aho akia. Tsy nentiko nanaraka ahy ilay telefaonina fa napetrako eo ambony rindrina kely mampisaraka ao amin'ny WC. Napetrako indray eo ambony rindrina kely mampisaraka ao amin'ny WC hoe ny telefaonina-ko. O ry Oby a! Ka raha very na misy mahita any ilay izy dia ahoana e? Aza manahy fa tsy ho very ary tsy hisy hahita izany ny telefaonina ndry e! Tahotra ako. Za ihany no mahalala ny fisiany eo amin'io toilette io nge e! Miala tsiny koa fa raha tsy nanao an'izany ange za dia efa hitany mihevata aty anaty akanjoko ny telefaonina ndry e! Marina aloha izany e! Ary azo lazaina hoe mety ihany ny nataon-dry raha dinihako. Sady efa matoky ahy izao Meva fa tsy nahita n'inon'inona tamiko. Noho izany dia mody hanao marary kibo indray aho rehefa avy eo, ary hijely ny valin-tenin'i Mahery. Hay kosa! Heveriko fa tsy hiverina any intsony manko ndriko. Tsy maintsy hiverina any aho ka. Oay! Andriamanitra ô! Loza inona indray re ity e? Jereo ndry Oby a! Ho fanintona indray ve zanako ity e? Sady miakatra be ny masony. Oay! Tena tsy salama akia izy a! Ato koa tena mihiboka be sady mafana be mihitsy. Aleoko papako indray izy fa vao mainka mifanintona be. Inona re no ataoko an-dry ry Miary kely e? Mijaly ny zanako re olona a! Fa inona indray izao kitaba ohatry ny any an-tsena izao e? A! Io zazakely mifanintona io ve tsy hitanao e? Mba alefaso re ny ventilateur fa sempotry ny fihibohana ato ny zanako e! Ny an-dry koa ity zazakely iainako. Andray! Dia ho fidiny an'io zaza io ve ny ho asthmatique aminao? Ary marina koa ndry fa tsy miseho mamalivaly eo a! Tena mba mifona sy milela-paladia re a! Mba avelao hitondra ny zanako any ivelany aho fa ho faty ato izy e! Tsy misy mivoaka zany eo ry kialaniny ity a! Ka ho fatin'ny hasemporana ato ange ny zanako e! Mba amindrao fo re tompoko fa mijaly izy a! Mareniny ndry fa tsy manao alika mitomany valala eo e! Fona re tompoko. Zao fotsiny no izy. Kopakopao tsara ny zanaky ndry mandra-piveriko fa eran'i Belanto raha azo alefa ny ventilateur ato na tsia. Mbola tsy vita foana ve ny ataon'lah ato ry Belanto a? Vita ve ny ataoko dia hilona ato aho amin-dry e? Mazan-doha tsy mety manoro ny chiffre mampisokatra an'io coffre io mihitsy ity rabainina ity. Mba lehilahy mafy vava koa izany ka! Efa tapitra nesoriko tamin'ny pince daholo ny ho tongony fa tsy mety mikozy lery e! Tonga rangahy dia le fika farany efa nomanintsika ampiharina aminy raha izany a! Ary tsy maintsy izay tokoa fa dia ho hitako amin'izay raha mbola hiseho milay lahy ry rabainina a! Ah, ataovy izay ataonareo fa tsy hilaza ny tarehimarika ilainareo aho e! Hitan-dry izany? Ela ihany ny niainako fa mbola tsy nahita olona be mokony tahaka an'ity rabainina ity aho. Ary raha hitsakitaky izany ity tongony vao nalana ao ity dia ahoana? Marary aho e! Marary aho fa tonga dia vonoy e! Aleoko maty toy izay hanoro ny tarehimarika tadiavinareo. Jereo amin'izany ary. Betsaka ihany izay fampijaliana nataoko an'i Lery izay fa tsy nampibaradaka an'i Lery mihitsy ange e! Tena miaiky aho ka! Ny endriny potiky ny totohondry, ny hoho-tongony tapitra niala fa mbola mafy vava ihany. Tonga letsy dia ny dingana manaraka atao fa taraiky be tsika. Eny lah tsara izany ry Robson a! An! Hiditra amin'ny degré faratampony tsika ary ho hitako amin'izay ny mampamazan-doha an'lah. Ataovy ho azy ataonareo fa tsy hiteny mihitsy aho. Dia ho hitantsika eo izany e! Ary inona aloha ny anton-dian-dry aty e? Misy tsy milamina angaha? Tena mahandreraka letsy le zazakely mifanintona be ao fa sempotry ny hafanana. Dia inona moa no idirako amin'izany? Ka saika hanontany an'lah za hoe azo alefa amin'izay ve ny courant hampandeha ny ventilateur fa ho faty le zaza ao ka. Hay ve e! Fa angaha tena mifanintona grave be mihitsy izy izany e? Hein? Ka efa miakatra hatramin'ny voamasony ko. Tss, raha miverina anefa ny courant dia mandeha daholo ny camera ato amin'ity tranombarotra ity e! Izay no olana. Nefa tsika koa mila jiro fa efa amin'ny enina ora hariva ange zao e! Zao rangaha, asaivo tapahan-dRaloma manokana daholo ny camera rehetra vao arehitra ny jiro. Zay ny fika hitako mety. Eny ary fa aleo za handeha e. Ok. Dia asaivo maka aty Rajim manampy ahy hitondra an'ity Rabainy ity hiala ato fa ho tohizana any ny tantara e. Ok letsy a! Mifalia daholo nareo fa efa azo alefa ny ventilateur e! Tsy maninona na tsy alefanareo tsony aza e! Fa ahoana? Ela loatra aloha fa efa maty ny zanany e! Veloma ankidry Miary kely a! Veloma izany zanako izany fa izao ny akaso ny tany e! Miary kely a! Aleoko ho faty izy fa mijaly fotsiny sady maha be problème e! Andraisany mba teninao! Satria ve tsy ianao niteraka an'io zaza io? Mangina hoa ndry fa aza be tatasika eo a! Sa tifiriko amin'ity basy ity dia hangina mandrakizay? Hay tena nampijalian'i Belanto tao amin'ny biraony mihitsy akia Monsieur Robson-ko. Jereo anie ny tarehiny mihoson-drà e! Sady ny tongony maratra be koa. Biby toetra ange akia io Belanto io ary avy aminy ihany izao no namoizako an'i Miary kely e! Aoka izay akia. Ireto vovo-dronono an-janako no nidirako tato kinanjo. Fahafatesana ho azy no vokany. Aoka izay a! Aoka izay fa mety hankarary an-dry ny alahelo sy ny ranomaso be loatra. Mahereza fa vehivavy tanora ndry ary mbola manana ny hoavy ndry. Eny e. Afaka n'inona intsony moa k'iza fa tsy maintsy mampionon-tena. Nefa misaotra ny fampaherezana ataon-dry fa manamaivana ny fahoriako izany. Izany eo ihany fa ataon'ireto jiolahy ireto inona ary Monsieur Robson no apetrany eo amin'ny seza afovoan-trano eo? Dia asa akia fa za koa efa dodon'ny fahoriana mianjady amiko a. Mihaotrotroko indray akia aloha ny vata mangatsiaka miaritra sao dia torofana ny sandrin-dry a. Tia ry izy e. Manontany an'lah farany ary Robson a! Hilaza an'le tarehimarika ve lah sa mbola tsy hilaza foana a? Efa fantatrao ny valin-teniko fa tsy hilaza mihitsy aho e! Ay e! Aleoko maty toy izay hanoranareo ny tarehimarika hampisokatra ny coffre ao amin'ny biraoko. Dia afa-nenina amin'lah fa tonga ny fotoana hirosoantsika amin'ny degré faratampony izany e! Ataovy hoa izay ataonareo fa tsy hampiova ahy izany e! Aza miseho milay letsy e! Averiko amin'lah indray fa efa vitanay étude mialoha nge hoa momba an'lah sy ity tranombarotr'lah ty e! Tsy miala ato izay raha tsy azonay ny volamena 9 kilao voatahiry ao amin'io coffre an'lah io. Maniry nify na koa tsy haniry nareo raha zany e! Hay! Tonga dia vonoy ho faty fotsiny aho dia avelao ireo olona ireo hamonjy fodiana fa mampalahelo. Fa mihevitra anay ho paiso mihitsy mantsy elah a! Ko raha tsy daika letsy zaiko hoe hamela an'ireo olona ireo hody. Ny vady aman-janak'lah nefa anatin'ireo olona ireo koa. Fa, fa ahoana na lalanareo fa eto ny vady aman-janako? Eh! Alakamisy ange androany Monsieur Robson e! Efa fantatray fa mandalo sy maka entana ato amin'ity tranombarotr'i Laty Madame Claire vadin'i Lahy sy Eric zanak'i Lahy. Dia, dia maninona anefa raha fantatrareo fa maka entana ato isaky ny alakamisy ny vady aman-janako ka? Dia tonga eo indrindra isika le zama a! Tsy handany fotoana amin'i Lahy tsony aho a! Fa rehefa tsy hilaza ny tarehimarika aminay Lahy dia ny vady aman-janak'i Lahy no ataonay sorona anio. Aa, avelaonareo ny vady aman-janako fa za vonoina e! Toa mitady hibaradaka sahady tonton Robso zany ry Belanta a! Ho hitany kely eo fa tsy mamafy vava azy ary Meva a! Ô ry zalahy! Eto mankaty amiko jao dia zao le madama bory volo sy le boay kely mikasikety mainty io. Aoka nareo ny vady aman-janako e! Gaga elah fa fantatray ny vady aman-janak'i lah a! Tonga dia tapeno ny vavan'izy mianaka ireny Rajaonsa sao mitabataba mandreraka eto a! Dia ampandolio eto anatrehako eto. Avelaonareo hoa ny vadiko e! Avelao koa ny zanako. Ka zao lesy e! Lazao anay fotsiny le chiffre secret mampisokatra ny coffre an'lah dia avelanay izy. Tsia, tsy hilaza an'izany mihitsy aho fa avelao fotsiny izy e! Tsy avelanay lty izy raha tsy milaza amiko mitarehimarika an'izany lah! Mazava amin'lah zay? Ka tsy misy idirany ange ny resatsika e! Misy idirany tokoa satria izy mivadin'lah. Mitavana sy miliba amin'ny harenan'lah ary na le volamena 9 kilao anaty coffre an'lah aza dia ikambananareo nefa fantatray ny fiaviany. Tena nitsikilo ny fiainanay mihitsy ange nareo raha izany e! Saingy lazaiko fa tsy misy idiran'ny vady aman-janako ny fiarian-karenako. Fiarian-karena azo tamin'ny hafetsena? Maninona moa mpidonin'lah an'lah rery le volamena 9 kilao nefa ny patron-nay niray antoka tamin'lah? Aferanay izany fa tsy averanareo e! Aferanay le ty satria iraky ny patron-nay zay haka an'le volamena. Ka rehefa tsy hanome an'ilay vola melona aho dia ity poletako ity ny hamparitaka ny atidohan'ny vadin'lah. Aa, aza vonoina izy hoa fa za vonoina e! Miankina amin'lah ny hahavelona sy hahafaty azy e! Raha ary raha mbola miseho mafy vava ihany lah dia io boay kely zanak'lah io no faty manaraka. Zay ny izy fa omeko 10 minitra ialahy ny eritreretan'lah. Tena noana akia za zany a. Zany e! Za ndray tsy noana fa mangateta fotsiny. Reraka akia ko. Ato anaty tranombarotra feno sakafo tsika nefa ohatran'ny mangetaheta ambony lakana ihany. Sady noana ambony sokitra. Ndry. Hazo manina no napetraky ndry amin'ny tany ny fo mangatsiakan'i Mihary kely. Tsy mahatrotro intsony akia aho fa reraka. Sakafo izao no ilaiko. Ento aty akia izy fa aza atao eo amin'ny tany eo ah. Inona no mahasarotiny amin-dry amin'izay zazakely efa maty io fa avelao eo e. Zanak'i ndry nge io ry Seheno e. Ny zanako aza e. Hum. Hanomboka indray ny tabatabanareo roa reto an. Sa misy inona? Tsy izany fa tena noana sy mangetaheta mihitsy izay e. Nefa ato mba misy sakafo sy zava-pisotro ihany. Efa amin'ny 7 ora mahery nge izao e. Eny tokoa. Na izaho koa aza izany tena mahatsiaro noana mihitsy fa aleo aloha resahako vetivety Belanto. Ary za ndry nilaza tamin'iny io vavy iny hoe noana a! Inona akia ny olana amin'izany a? Za kosa aloha tsy hampijaly tena amin'ny hanoanana eto raha mbola misy hevitra ka. Mino aho fa tsy ho sarotiny Belanto ary hanome sakafo antsika ry zareo. Za ndray tsy hahatelin-kanina mihitsy angamba ka. Rano hosotroina izao no ilaiko fa maina ny tendako. Belanto a! Raha mbola tsy tapitra ny fotoana asain'lah eritreretan-dRobson dia aleo letsy ny olona omena kaly fa na za koa aza ange tena noana be e! An! Ary ohatran'ny mety tokoa izany an! Tsika ve hi-trèfle ato amin'ity supermarché feno kaly be ity fa alaivo ao izay tianareo dia omeo koa ny olona e! Aleo ary za sy Rajim haka izay azo hohanina ato dia hizara amin'ny olona e! Ary inona ny kaly hoentiko an'lah? Ah, labiera amin'ny kanety ho entina anah e! Dia asio saucisson sy mortadelle akia! Eny ary fa haka kaly sy hizara azy vetivety aloha izay a! Ok! Jereo ndry fa nanaiky Belanto, ary iny fa lasa naka sakafo antsika Meva sy le jiolahy namany. Aleo koa izy haka sakafo fa mampalahelo ny olona vao tana ato e. Inoako fa maro izao ny noana sy mangatita tahaka ahy. Tena marina mihitsy k'y izany a. Sady efa ora iray mahery ange tsika no nihiboka tato e. Na ny polisy na ny zandary mbola tsy nisy tonga nanavotra antsika hatramin'izao. Ka tsy mora ange ny manavotra antsika ato e. Toy ny takalon'aina mantsy isika ka tsy maintsy homanina sy atao maty paika ny fomba hanavotany antsika. Dia hiandry ny rariny eto izany ko. Soa ihany fa mba mitsinjo olona ireto jiolahy ireto ka manome sakafo antsika. Raha tena mitsinjo olona izy ry Seheno dia tsy hitazona antsika ohatr'izao mihitsy fa mba mamela antsika hody ah. Efa ela ange tsika ry Oby no tokony afaka nody e. Fa le Robson Robson io mihitsy no miziriziry tsy mety milaza an'izay chiffre mahavoa an'izany coffre izany. Maninona ary ze no lasa niova toetra tsy haiko izany. Toy ny tsy maty zanaka koa izy fa tena niova be. Ny fatin-janany aza moa dia napetrany amin'ny tany ary tsy topazany maso akory fa dia sakafo no mahamaika azy. Henoy kely azafady a! Fantatray fa maro aminareo ny noana. Noho izany dia hizara sakafo ho anareo izahay fa aza misy mihetsika amin'ny toeranareo nareo. Waouh! Tena atosika mikadiana sarety kely mihitsy akia ny sakafo entin-dry zareo a! Aty koa mba hitondray e! Aty! Nidonam-pahoriana mafy sy tampoka loatra va re ny sahin'ny CNT ka nampiova azy e? Aza misy mikoropaka fa azo ampiana foana ny kaly zaraina aminareo e! Tsy halany firy amin'ny kaly ato amin'ny tranombarotra Robson akory tsika e! Dia samia mihinana finaritra fa zao mba fetin'ny faran'ny taona iarahantsika e! Reto ny bera amin'ny kanety tsakitsakin'lah ry Belanto a! Merci rangaha! Zara sakafo ho an'ny olona aloha izay. Hum, merci ry chérie a! Sady bien glacé be mihitsy izy izany a! Tia ny rano sy biscuit ho anao ry Robson fa aza mitanondrika eo a! Dia tiana ianao madama a! Dray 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 dray! Azo omena ry Robson sy ny vady aman-janany ry Meva fa eto aty ny an'ireo a! Ary aza esorina akory ny tampom-bavany. Olona mpanana sy voky matsiro isan'andro ireny ka aleo mba hitazana fotsiny androany e! Eny indray ary ko! Dia tsy mba manindry afa-tsy rano monja tokoa kindry ry Oby a! Tsy misokatra mihitsy akia ny vavoniko a! Ka mbola misy jus gâteau nge reo sao dia tian-dry e! Sady matsiro be ilay izy a! Mazotoa ndry fa tsy misokatra mihitsy hoa ny vavoniko. Sady ny saiko koa tsy mitombina fa manontany foana hoe aiza ihany ary Mahery sy ny polisy namany no mbola tsy tonga. Ze voky akia no maharaka ny namany retsy a! Sady tsy mpira hita karazan-tsakafo agogo ohatran'izao nge ndry na krismasy na taom-baovao e! Mazotoa ndry e! Ah! Dia tena hazoto mihitsy izany fa izany no komandiko an'ireto gateau be crème be ireto ko! Dia adin-dry hatramin'io zanak'ndry maty io mantsy a! Jereo ity izy fa avelan-dry amin'ny tany fotsiny. Aleo izy hotrotroiko fa mampalahelo ahy ka! Eie! Zazakely efa maty io ka asian-dry olana. Reny niteraka azy ihany ve ndry dia miteny ohatr'izany e? Mba inona izao no holazain-dry amin'ny vadin-dry raha afaka mody tsika fa tsy ho vonoin'ireo jiolahy ireo? Ouf! Inona moa no holazaiko aminy eo fa lazaiko fotsiny hoe nihetsika ny fahasemporany dia maty izy ko! Tamin'ny rain-dry ery izy izany an! Aleo trotroiko ny vatany fa mampalahelo ahy ka! Zao e! Tapitra ny fotoana nasaiko nieritreretan'lah ry Robson a! Sady mba navelako hikaly kely ihany koa ny olona. Ka lazao amin'izay ny tarehimarika mahasokatra ny coffre ao amin'ny birao an'lah. Mbola tsy mazava aminao foana ve ny teniko e? Vonoy aho za raha vonoinareo fa tsy hilaza velively ny code secret mahasokatra ny coffre-ko. Humm! Aiza izany ny vavan'lah? Ny tsara aminareo dia ny mandeha mandositra amin'izay sao tra-tehaky ny polisy eo. Marenina letsy fa tsy elah indray ny hanoro izay tokony hataonay a! Ny polisy na zandary mihitsy aza ny andrasanay hamoaka anay eto raha tsy fantatr'elah izany. Maninona tsara a? Milona be zany rabainina fa zao fotsiny a! Manisa telo aho ka raha mbola tsy mikozy ny tarehimarika ilaiko elah dia asesiko ho vonoina eto anatrehan'lah reto vady aman-janak'lah reto. Madame Claire vadin'lah nanombohako azy sady efa eo amin'ny lohany eo mihitsy ny vava-baso. Aza vonoinao ny vady aman-janako fa zaho aho vonoina e! Tsy te hahalala an'izany ary lery fa tapitra ny isa telo dia miparitaka ny atidohany a! Isa! Aoka marina e! Aza vonoina hoa ny vadiko e! Roa! Oka ho ahy e! Zay marina. Ze vonoinao tokoa mantsy ny vady andrefimandriko a. Za hoa tsy misangy zany aho fa efa teneniko zany a. Mpamono olona tsy mifaditrovana. Tsy rariny zao ka! Tsy rariny zao e! Noho elaisany letsy no nahafaty azy fa tsy noho za. Fa za ve no namono azy sa ianao e? Dia mafy ny vava laly aty fa inona ndray a? Indrisy ry Claire a! Indrisy ry vady malalako. Hitan'lah zany fa tsy miblagy tokoa za a! Ary anjaran'ny zanak'lah ndray zao. Esory tany ty fatin'ity madama ty de ataovy eto anilako eto ndray io boay kely io Ralom a! Aa okanareo ry zanak'lah tokana e! Okanareo izy hoa! Tena mahonena izao zavatra izao ka! Marina raha ho tantiko ny hahita ny famonoana an'io ankizilahy kely io. Ny famonoan'i Belanto ny reniny teo aza efa nampifarahontsana ahy. Ka ny hamafisan-dohan-dRobson koa nge no mahatonga an'izao e! Maninona izao raha nolazainy izany chiffre mampisokatra coffre izany dia vita? Jereo ange fa mangovitry ny tahotra be sady mipipy am-pataloha mihitsy ilay zazalahy kely e! Tena fom-biby mihitsy ny an'ity Belanto ity ka! Dia ho sahany koa ve ny hamono an'io zaza tsy manan-tsiny io nefa vao dimy na fito taona monja? Ary mipipy am-pataloha boay kely izany a! Aza matahotra lesy fa indray mipi-maso dia hihaona any ankoatra lasa rabôfon'ny lisany a! Tena tsy tantiko izao fa aleoko miala eto ka! Ity raiso ny zanak'ndry. Hataoko inona iny fatan-jazakely iny fa apetraho amin'ny tany eo ka! Ary ho afaka ho aiza koa moa ndry? Mody hitaraina harary kibo indray aho fa aleoko mamonjy toilette. Mety tokoa izany fa mba eto aty amin'izay ilay telefaoniko any ary e. Mino manko aho fa tsy hisava an-dry intsony Meva fa matoky an-dry. Eny e! Fa ampio fotsiny aho rehefa mody mitaraina marary kibo a! Atombohy ny cinéma an-dry fa eto aho hanamafy azy e. Ty boay. kelin'ny lahy indray zao no fata manaraka ka jereo tsara ary anaovako azy e. Mifona sy milela-paradis re ah, fa aza vonoinareo ny zanako e. Tsy mahalala an'izany fifonana izany anie ty fa eto amin'ny loha keliny izao ny vavabasiko a! Isa! Roa! Ay! Marary aho e! Ah! Marary aho mama! Ndry! Fa inona koa no mahazo anao Rasipa a? Inona no mahazo anao? Marary be ny kiboko e! Ah! Maty aho marina! Kay! Ay! Fa ahoana ary izany a? Fa ahoana? Ka tsy mahazaka le mipetraka ela amin'ny tany hono izy dia izay no mankarary ny kibony e! Hum! Zay indray ny an'i kiala mparary lava io. Mangina daholo aloha e! Mangina hoa! Sao dia diso voky tamin'ilay kalo nozaraina teo kosa ianao Rasipa no tsy nahalala honina a? Izy ary tsy nihinan-kanina akory fa rano no sotroiniko. Mba amindrao fo re fa tena marary aho e! Tena marina e! Fanindroany izao nitaraina marary io ry Belanto a! Ary efa nentiko tany amin'ny WC mihitsy. Ka tsy fananiko ange fa marary aho e! Ay! Mba avelao re aho hamonjy toeram-pivoahana indray raha sitrakareo e! Ay! Aa! Eto any Super mevava mandreraka be a! Hum! Mety film fotsiny sisa ny an'io fa tsy marary kibo izany intsony io. Mba mandiava anao ny mahazo ahy fa tena marary anie aho e! Aleo mihitsy re izy ho any amin'ny WC any fa sao dia maninomaninona eo ka hanahirana ka! Tsy quoi rangaha zany fa eto mandeha any izy ry Meva. Misaotra indrindra tompoko eh. Tony ko rangaha vehivavy mandreraka tsy. Farany izao fa tsy hiambina ndry akory no nataoko raharaha a. Ainga ndry fa tsy mitaredretra eo e. Dia ataovy tsara ambina any amin'ny toilette any iny fa sao dia be vinany any ry Meva. Matokia ialahy fa tonga dia ny basiko no miresaka amin'io raha vao be vinany eo. Tsara vintana ialahy ry boakely fa nisy an'iny sipa marary kibo iny a. Inona re no ataoko mba tsy hahafaty an-janako e? Tena tsy ho tantiko ny hamonoana azy eto anatrehako ka. Aleo mody hangataka amin'ny minitra vitsy aho, satria ahy mba mahita hevitra mandra-pahatonga ny polisy. Ka ahoana ry letia e? Averiko amin'izay ny isa telo raha mbola tsy hikôzy an'ilay code secret mahavoa ny coffre elah a! Isa! Aza vonoina re ny zanako fa zaza tsy manan-tsiny izy e! Roa! Oaka fa hilaza aho e! Oaka hoa! Oaka fa hilaza aho! Hikôzy an'ilay tselaka miseho mahazan-doha tahaka an'inona ery! Mihaino an'lah amin'izay ary aho! Ho lazaiko anao ny tarehimarika mahavoa ny coffre-ko. Malaky letsy e! Raha avelanao hiresaka kely amin'ny zanako aho. Inona indray no mbola kôzila aminy e? Hein? Fantatro fa tsy maintsy ho vonoinao aho. Fantatro fa tsy maintsy ho vonoinao aho rehefa azonao ilay volamena ao amin'ny coffre-ko. Noho izany, esory aloha ny tampom-bava amin'ny zanako fa te hiresaka farany aminy aho. Faharoa sady farany izao hitondrako an-dry aty amin'ny WC izao an! Tsy misy adalain-dry isak'izay mihetsika akory eo. Ka tsy fidiny ho ange no tratry ny aretin-kibo tamiko ohatr'izao e! Ela be izany fa midira haingana ndry e! Dia mba haingana fa tsy laozana milenti-belona ao indray. Aleo amin'izay aloha alaiko ilay telefaonina napetrako ato. Ha! Io eny fa namaly ilay SMS-ko Mahery. Sady efa sms roa izy izany. Andraso vakiana ny voalohany e! Mitonia fa ho avy izahay malala a! Ary ity faharoa ity e! Efa an-dalana izahay fa aza matahotra. Tsara izany fa aleo valiako. Tongava haingana fa mampihoron-koditra ny famonoan'ireo jiolahy ny olona ato amin'ny tranombarotra. Belanto no anaran'ny lehibeny. Zay. Ary aleo alefa amin'izay. Fa mbola tsy vita ihany ve ny ataon-dry hatramin'izao e? Tsy mety lasa akory angaha ity sms ity fa mampifilafila be ny réseau a. Mbola tsy vita foana ve hoa ny ataon-dry ao an? Kely sisa dia ho vita ka! Tena mandreraka akory angaha tony réseau tony ka! Ary efa maika ny tena vao manondrana izy. Marina raha mety lasa mihitsy ilay sms. Aa ela be zany fa na vita na tsy vita dia mialà tao ndry fa tsy ilaozan-dry mihisatra ao fotsiny. Efa kely sisa e! Ka ela loatra ka! Zay rangah vao lasa le sms. Ary aleo amin'izay afenina tsara ato anaty akanjo ity telephone ity dia hiala ato. Mino aho fa tsy hisy zava ny akanjoko intsony Meva fa efa matoky ahy. Raha tsy sodonana mantsy ndry tsy nivoaka tao mihitsy an! Sa mbola naninona? Naninona moa aho fa avelao hanasa tanana vetivety e! Ary haingana ndry! Zay dia vita ka. Dray-dray-dray-dray-dray-dray. Ary maika ho aiza? Etsy aloha ho savaina kely ny akanjon-dry fa tsy mody adala eo a! Ka efa nisava ange ianao tamin'ny voalohany fa tsy nahita n'inon'inona taty amiko e! Ao aloha ho savaina fa aza be resaka eo e! Hum! Inona izao ty? An? Inona hoa ty? Hay mi-telephone no tena ataon-dry dia mody hoe marary kibo? An? Iza hoa? Fa miandry hotifiriko amin'ity basy ity ve ndry vao hiteny e? An? Matiko ndry androany a! Ka tsy misy ho fatinao amin'ny taona! Tapaka ny tanako fa aza olona tena hoa! Ka latsao ny basinao dia andao hifampitana raha tena vehivavy e! Latsaka ny basiko marina. Ary satria efa afaka ny tanako dia iny koa tatazo! Andaka ho aiza ity tongotro ity e! Andaka ho aiza! Oay! Tena voaray ny tongotro marina. Kinga ohatran'ny saka koa kiala ratsy ity ka! Ingaiko ambony ity tongotrao ity dia mianjera rafaty any! Toa nianjera dia tsy nihetsika intsony. Raha tsy fianjera koa izy teo fa nitotona mafy tamin'ny tany ny lohany sady niolana ny tendany. Andraso e! Oay! Tena tapaka ny taolana eto amin'ny hatony marina. Tsy misy hevitra intsony dia efa maty tanteraka. Veloma letsy ry Eric a! Veloma zany zanako zany. Tsy maintsy ho faty aho fa hendre tsara ny zanak'i Dada a! Lava be loatra izany satimakareo izany Rabainina fa ok izay a! Esory amin'izay ity boay kely ity Rajim dia apetao ny tampom-bavany a! Veloma letsy ry Eric a! Veloma ny zanako! An'isa 3 amin'izay ary Robson a! Rehefa tsy hikôzy an'le chiffre elah dia afoy izy ity boay kelin'i lah ty fa efa eto amin'ny lohany izao amin'ny vava-basiko! Isa! Ok! Aza vonoina ny zanako fa hilaza tarehimarika ilainareo aho. Ndry! Zay koa nga vao vita ny nataonao tany amin'ny toilette tany ry sipa manja kely a! Hein? Ieny tompoko. Ary aiza i Meva? Toa ohatran'ny ianao irery no naka aty fa nankaiza ny mpiambina anao? Mbola misy ataony hono eo dia nasainy nandeha ako. Hay! Bon! Mino an'lah amin'izay ary Robson a! Kozio amin'izay hoe ny code na ny tarehimarika mampivoha an'io coffre an'lah io. Cinq, huit, six, zay le izy fa aza vonoina zanako e. Cinq, huit, six hoe e. Ela ny ela ka nivaha ihany zany ny lela Monsieur Robson marina. Mamy tokoa ny zanaka a. Aza vonoina re ny zanako fa efa voalazako anao ny tarehimarika tadiavinao e. Tsy hamono azy aho letsy raha tsy manoro voa an'lah. Tena marina izany ka. Tsy mandainga ary menina amin'io zanaka io. Tsy ratsy kosa aloha ilay code an'ilay e! Fanafozana ny teny hoe je t'aime amin'ny telephone foza orana ny cinq huit six. Mba vahao amin'izay ary hoa ny fatoran-janako dia mba esory ny tampom-bavany raha sitrakao e! Non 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 non! Tsy miditra amin'izany tsika Rabainina raha tsy efa azonay ny volamena ao anatin'ny coffre an'lah ao a! Ary inona foana aloha ary ny ataon'i Meva any amin'ny toilette any e? Ohatran'ny efa ela ihany izay a! Aleo mihitsy ho dodosako any fa milona be tsy. Ambeno tsara lesy ireo olona ireo ry zalahy! Any amin-dry ihany ve ny telefaoniko ry Oby? Nentiko ity fa sokafy ny poketran-dry hampidirako azy haingana. Haingana ry ao. Zay. Dia misaotra betsaka an-dry fa efa an-dalana hono izao Mahery sy ny polisy namany. Izany an! Ary inona no nahelan-dry tany amin'ny WC tany sady Meva koa toa mbola tsy mipoitra avy any hatramin'izao? Loza ange akia e! Matahotra an'i Belanto mihitsy aho izao, indrindra rehefa miverina eo izy. Fa nisy inona ry Oby a? Hitan'i Meva taty anaty akanjoko iny telefaonin-dry iny. Izany ve akia? Eny hoa. Dia inona no lazainy? Tezitra sy nanambana basy ahy izy. Taitra sy tezitra koa aho dia nanohitra azy. Tena nahoana? Dia raikitra tao ny adinay e! Saingy indrisy fa maty akia izy a! Oay! Maty ndry ve Meva? Eny hoa! Ary mahay miady be kay ndry fa mody jomoka fotsiny a! Marina aloha fa nampianarin'i Mahery ahy hiady ihany aho. Saingy ny tena nahafaty an'i Meva dia izy ratsy fianjera. Ratsy fianjera ahoana e? Nitontona tamin'ny tany ny lohany sady niolana ny tendany dia tapaka ny taolan-katony. Kay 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 kay. Tena ratsy izany an! Hum, iny ary ny ndry fa tamy mivatrafatra manatona antsika be loatra. Loza! an'io ry sipa fa mivonoa tena tao amin'ny toilette kay Meva a! Dray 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 dray. Aza vonoin'ny lahy izy ry Belanto a! Mikisandry iry se fa tifiro koa. Adinon'ny lahy ve ny planina-tsika fa mbola misy ilaintsika azy e! Sa tian'ilay hikilaosy ny zava-drehetra? Ohatry Fa angaha moa mifankahalala nareo reto? Namanay izy raha tsy fantatry tena e! Ary raha ny hatezerako no ampariko dia tsy mahita taom-baovao tenany io. Andray! Hay ve ndry ka naman'ireo jiolahy ireo e? Tena tsy nampoiziko marina. Namany aky maninona? Zara ndry aza nisy anah fa raha tsy izany voatifitra teo ndry. Tsy maninona fa tifiro koa ary aho tifirinareo e! Aza maika retsy a! Mbola mila ndry izay ahafahanay mivoaka ato rehefa vita ny ataonay. Ary io zazakely maty io izany zanak'i ndry marina sa zanak'iza? Zanak'olon-kafa midina io raha tsy fantatry tena e! Hay zaza nangalarina! Tsy aferan-dry izany fa aferanay e! Izao fotsiny ny ataovy an-tsaina a! Planina efa voaomana ny anay ary tafiditra ao anatin'izany ry! Tafiditra ao anatin'ny planina nareo ahoana e? Tsy fanazavana an'izany izao fa ndao haka an'ilay volamena atsy amin'ny biraon-dRobson atsy ry Seheno a! Ndao tokoa letsy sady henoiko fa efa ao ivelany ao izay inspecteur Mahery fiancé amin'i mademoiselle Ioby a! Vehivavy tsy vanona Randria! Ho atsy amin'ny biraon-dRobson aloha izay ry zalahy fa ambeno tsara ireto olona ireto a! Indrindra ity sipa iray ity fa ohatran'ny be vinany be. Tena tsy nampoiziko ho naman'ireto jiolahy ireto mihitsy e, ny marina. Ah, tsy misy tandroka tokoa ny ratsy ka. Dia maty tokoa ve ny fahitan'ny lahin'i Meva tao amin'ny toilette tao ry Belanto a? Efa hoe maty izy ko. Afaka mijery ny fatiny nge ndry rehefa avy eo raha tsy mino e. Ah, vaovao tena tiako kosa izany an! Eny e, efa arako koa nge fa mahafaly an-dry ny nahafaty azy e. Tsy tiako mihitsy koa ny fampirafesan'ny lahinay roa vavy ka. Tsara ho azy ny maty. Ary aleo amin'izay aloha vohainy ity coffre ity ry chérie ahitana ny ao anatiny a! Firy moa ilay chiffre ankozin'i Robson teo? 586 lesy f'elah koa izany tsy. Izay tokoa fa andraso. Cinq a, de huit a, de six. Io fa mivory be lahy. Tena mivoa. Ary eo misy bolongam-bolamena anankitelo ohatran'ny biriky. Eny tokoa. Azontsika ihany ireto ary ohatran'ny 9 kilao mihitsy ny fitambaran'izy telo izao e. Oay, tena faly be aho chérie a. Bisous mihitsy aloha ka. Vita ny mission antsika akia. Indreny fa nivoaka avy ao amin'ny biraon'i Robson Belantiseno. Miranendrika be ry zareo fa nahazo an'ilay volamena angamba. Sady mifampisakambina toy ny mpifankatia. Tena miaiky aho fa handeha an-jiolahy fetsy ireto ka. Mahazo mandeha amin'izay indrindra raha hijery ny fatin'i Eva fa za kosa hikozy amin'ireto olona ireto e. Eh, eny ary fa andeha hijery an'izany fatin'i Meva any amin'ny toilette izany aloha za e. Zao e! Mifalia daholo tsika rakamako isany fa azontsika ny volamena 9 kilao a! Merci beaucoup lesy Robson a! Efa azonao izao ny volamenako ka mandehana amin'izay nareo e! Na avy alao ny olona hamonjy fodiana. Tsy efa averiko amin'lah foana moa hoe tsy elah hoa mibaiko anay azo! Ary fantaro fa tsy miala eto izany izay raha tsy tonga ny mpitandro filaminana hamoaka anay ato. Mazava amin'lah? Hamoaka anareo ve sa hisambotra anareo e? Fika-volenta letsy izany Rabainina fa tsy arak'lah! Ka inona ary no mbola hitazomanareo anay e? Mila takalon'aina letsy izay ry lezama a! Saingy ialahy kosa tsy mivoaka velona eto. Ahoana tsara hoe e? Zany ny iza ry bainina a! Efa azonareo ange ny volamenako e! Dia ahoana no mbola. Tsy misy ilana an'lah tsony letsy a! Ary tsy maintsy ampanginina mandrakizay ny vavan'lah! Mifona re, mba mila anie Erika kely zanako e! Tsy mivaky loha amin'izany ary letsy ry lery fa ataovy ny vavak'lah farany a! Erika kely kosa avadika chiffre rehefa tafavoaka eto zay fa aza antenaina tsony e! Andriamanitra ô! Tena ho vonoin'i Belanto Robson fa tsy ilainy intsony hono. Marina tsy mahonena ilay zanany. Aza maika hamono an-dRobson eo ialahy chérie fa mbola miandry kely tsika a! Chérie hono. Hay tsy mpinamana fotsiny reto fa mpifankatia mihitsy. Mbola vao mampiomana an'ilay ry fotsiny za ka. Miandry an'ilay fotoana mahamety azy fotsiny tsika dia efa raikitra. Zay ary aloha fa hitsikilo kely any ivelany any aho raha efa tonga marina ry zalahy mpiray e. Mandehana tokoa jereo letsy a! Dia ahoana akia ry Oby a? Tsy nampoizin-dry mihitsy ny zava-misy androany io. Tsy nanam-po tokoa aho satria hividy zavatra ho an'ny mariaziko amin'ny faran'ny taona no anton-diako tato. Kinanjo tojo ilay namako tsy foiko ho nivadika jiovavy. Ny vola ny hozatry ny fiainana ry kala Oby a! Hafa ny taloha fa rehefa kandra misy vola dia ataoko daholo ny ahy. Mihevitra manko izao ndry fa vola madio daholo ny ireharehan'ny mpanakarena ankehitriny a! Indrindra ny mpanao politika. Dia hanompo vola izany re e! Na fy aza ny hamalona ny lela tsy atao jono retsy a! Ary na mamy aza ny harena ny fanahy tsy fivarotra. Dia ny mbola misy ny fotoana dia mibebaha sy miovà fo fa mbola tian'Andriamanitra ndry. Tsia! Tsy mandaitra amiko raha ze resaka fivavahana fivavahana izany ry kala. Mba niditra am-piangonana ihany aho taloha fa aleon'ny fihatsaram-belatsihan'ny mpivavaka. Firifiry moa ny mpanao tompoko tompoko sy miantso Jesosy fa tia tena, miavonavona, mpanavakavaka, be felonana, mpitsara ivelany. Mankamamy vola sy liam-boninahitra fotsiny. Inona foana ary ny ataon-dry Mahery sy ny polisy namany eo ivelany eo no tsy manavotra anay? Za manomana ny paikady hanafihana an'ireto tsy mataho-tody ireto. Eh, mampalahelo ery Monsieur Robson mifatotra sy mitanondrika eo ambony seza. Erika kely zanany kosa mipetraka amin'ny tany, mipitrapitra mijery an-drainy sady mifatotra sy voatapim-bava. Hanahoana re fiafaran'izy mianak'ireo e? Mazava amin-dry tsara ny planantsika ry chérie a! Mazava amiko letsy f'aza matahotra elah a! Oay, misy sms ity. Fa inona ary ny lazainy? Sms? Vakio e! Io a! Ioby a! Aza matahotra ndry fa tsy ho ela dia hanafika ireo jiolahy izahay. Hum! Sms avy amin'i Mahery ity e! Heverin'i Lery fa any amin'ny hopy izany iny phone-ndry iny dia mba mankahery le tala. Eh, izany mihitsy ka. Ese e. Ary aleo hovaliako ahafahantsika mampiesona azy tsara. Eny akia chérie fa miandry ny fanavotanareo zahay a! Bisous be elah! Zay! Mino izy zao fa Ioby no mamaly azy. Ka zay mihitsy. Io fa miantso amin'ny telephone fixe ato amin'ny tranombarotra ny an'lah ry Belanto a! Ao e! Efa nandrasako mihitsy fa aleo ho raisiko. Allô? Inspecteur Mahery? Tratry ny krismasy rangahy dia tratry ny faran'ny taona koa. Dia ahoana kay? Tsy misy takalon'aina mivoaka izany eo raha tsy miala ato izay e. Omeo fiara mazaka olona 15 izay dia miala ato. Mazava? Fa ahoana hono letsy? Avoay hono ireo olona ataontsika takalon'aina ato dia mivoaha moramora. Fa olona sanana angaha hono ny fiheverany antsika e? Asa! Tonga dia notapahako ilay antso atsapahany tsara fa tsy mibilagy aminy aho. Io fa niverina niantso ny an'lah ary ataovy amin'ny fanaovana azy amin'izay. Ao ary. Allô? Ahoana ihany e? Maninona tsara? Tsy hisy arrangement sady tsy hanome fiara ho anay hoe nareo? Mbola tsy mahalala tokoa elah ry inspecteur Mahery a! Henoy tsara ary fa ho tapitra maty ny takalonay anaty rehefa tsy hanome fiara ho anay lisany. Atomboko amin'ny tompon'ity tranombarotra ity izany. Fa, fa ahoana e? Aza vonoinao re za e! Bay bay le tsy bainina fa efa vita ny ilanay an'lah! Veloma letsy ry Rika kely a! Veloma ny zanako. Maty, maty Monsieur Robson marina. Erika kely kosa voton-dranomaso mijery ny fatin-drainy miankohoka sy mihoson-drà eo anoloany, saingy tsy afa-miteny fa mitapina ny vavany. Mitopy eny amin'ny fatin-dreniny efa voatifitra koa ny masony dia hotsaky ny ranomaso ny tavany. Ndry, indrisy ry tovolahy kely fa kamboty tsy fidiny ianao izao. Allô? Henon'lah tsara angamba ny ambiance ato an-tanàna ato ry Pra a! Tanterao fotsiny ny zavatra notakianay dia milamina tsika e! Fa raha tsy izany dia hotifiriko isaky ny 10 minitra ny takalon'aina ato. Monsieur Robson aloha izay maty fa ny zanany indray no manaraka eo, tapitra! Andray kosa e! Zaza tsy manan-tsiny io ve dia ho sahanao ny hamono azy? Dray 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 dray! Tena tsy vanonareo ka! Fa inona koa ty mampikikiky an-dry amin'izany e? Za vonoina manaraka fa za vonoina io zaza io e! Ayayayayayayayay, tsy ndry no mibaiko anay ry Oby a! Ze tianay ihany io! Andray akia! Tena tsy nampoiziko ndry nanana toetra ohatran'izao. Miangavy amin'ny anaran'ny finamanantsika fahazaza akia. Za vonoina fa aza io zaza io. Misy fotoana ny zava-drehetra rasipa a! Mbola mitohy ny tantara fa aza maika e! Ambavahaona. Nosoratan'i Axiel. Novelomin'i Vantsoa. Onony Anjanirina. Anjariliva. Ary Salohy. Niaraka tamin'i Arliva. Tahiana Nantenaina. Ary Le Mec. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.